tsy dia mampiasa lelahy firy zany zay amin'ny miotra fa vehivavy daholo ny ampiasaina satria ny vehivavy no karakara tokantrano dia aleonay zany vehivavy ny tena mitandera tsara. Dia rehefa tonga ny mafelo goa izy dia lasa midina manao paysage dia vidina araka izay lanjan'la entana azony zany ny Ravintsara azony. Raisika zao ohatra ny kitay ampiasainay zao a dia mambola kasia zay zany hoe zany terrain de reboisement anay zany amin'izao a any amin'ny 157 hectare dika zay zany a tsy dia manapaka hazo fatany zay zany fa ny hazo ambolena ihany no ahodinay kitay. Dia misy trois sites zany la Ravintsara anay a dia a total zany la izy trois sites reo amin'ny 44,000 pieds dia tsy mampiasa zezika chimika fa tainomby zany a no vidinay iny no alefanay ao anatin'la Ravintsara dia mampiditra vola ihany koa zany a ho an'izay olona miompiompy a mandidina satria vidinay zany la tainomby la olona mandidina eto. Dia raisika fotsiny zao a ny ravinavinakana menaka zao a dia anaovanay a paillage amin'ny fambolenay a sakamalao na gingembre. Miezaka zany zay a mba tsy ampisy trace na produit chimique zany a satria zay mabio azy a dia hatramin'ny famonoana an'la fanenitra zay aty fa misy a lehilahy anankiray a mandora an'la tantely a dia iny zany tonga anay mampiasa an'la afo a dia tsy iny zany masola an'la karazana hoe insecticide atao amin'la izy. Ny Ravintsara avy eto Madagasikara dia anisan'ny Ravintsara nomen'Andriamanitra fahasoavana manokana ny tanytsika satria anisan'ny tsara indrindra ny Ravintsara eto Madagasikara ary zay hoa ny antony nambolena anazy eto amin'ity faritry farafangany ity satria ny mpiaramonina eto amin'ity faritra farafangany ity a dia manana fahasahiranana ary ny fiara-miasa amin'zareo zany dia efa voka-tsoa lehibe satria mifanampy miaraka mifamelona dia ilaina koa zany ny fametrahana laboratoara aty amin'ity toerana ity mba hahafahana koa manaramaso ny atsara ny vokatra isaky ny voaka. Zay zany zao ny lavitra izaka ho ataonay a anatin'ny roa telo taona eo.